Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata, 7 febroary 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia, 8 febroary 2023 amin'ny ora maraina. Mila tohizana hatrany ny fahamailoana ho anareo mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny 1,4 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adinam-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 4,8 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Hanorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,6 hatramin'ny 2,2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airy ny ranomasina. Avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Isan'ny rano atonony avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hanorana tandrifindrahona vitsy ny any avaratra i Toliara, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony atsimo ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, Avon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, hanorana tandrifindrahona, indrindra ny alina sy ny vao maraina. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, avon'ny onja ho latsaky ny 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny maraina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny-mpanonja ranomasina, avon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifindrahona mety harahi-kotroka. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja, 4,4 hatramin'ny 4,7 metatra.